Zao zavatra hitantsika izao a, dia adiny iray taorian'ny nilatsahan'ny orana. Marihana moa fa androany talata fahenina ny volana novambra no nitrangan'ny zavatra ao a. Aha. Antsasaka metatra eo ny halalin'ity. Ny halalin'ity zavatra ity a, dia eo eo amin'ny tsy voafaritra anay tsara fa raha mangady zany zay dia mety any amin'ny 40 na 50 centimètre any. Zao ny lavaka hitantsika. Any zany vao manomboka mahita. Mihoatra zany e. Mety mihoatra ny 70 metatra any ny halalina. Ny habean'ilay izy mihoatra ohatr'izao. Haingana fa mangatsiaka be tompoko. Hay, andraso ary. Stop, stop. Ty a misy mponina tety eto Andramasina. Efa ela nonina tety. Ahoana ary ny fihetseham-ponao amin'izao zavatra izao? Ah, tena mifambara loza sady zava-doza ho an'ny fiainantsika ity fa be loatra ny zavatra ataon'ny Dia ianao efa ela taty a, tamin'ny oviana no hitanao nisy ohatr'izao? Zao ohatry mbola tsy tena nisy aloha ny ohatran'izao hatramin'izay fa zao vao tena hitako hoe be no hatramin'ny hatramin'izay no misy.